Salama daholo e! Androany aho zany a hitondra lesona momba ny fiainana. Ahoana ny hampatsaratsara ny fiainanao a, ahoana ny hahafalifaly anao a vao mifoha maraina isan'andro a, maka zavatra positive foana amin'ny fiainana fa tsy mitondra onde negative na frustration amin'ny fiainanao. Raha te ho sambatra ianao amin'ny fiainanao a, de tsy maintsy mitondra an'izay positivité zay. Zay zany no fampianarana entiko androany a. Tsy resaka baiboly, tsy resaka n'inon'inona no ampianatra anao ny fiainana hoe ahoana no hahasambatra anao fa na ny Ntaolo ary haka hira anankiray a, zay noforonin'ny olona tany amin'ny taona efa taonjato tany a, hira malagasy a, dia efa afaka nitondra fampianarana ho anao a, ahoana no tokony hitondranao ny fiainanao a, raha te ho sambatra ianao, fa tsy vao maraina ianao a dia haka frustration amin'ny fiainanao a, ianao no mijaly. Raisiko ohatra zao ty a commentaire ty, commentaire an'i Elina Fitiavana Ratovonirina. Hitanareo angambany 2 andro zay a, le za ny resaka hoe nividy tomobile, sendra na jour de repos aho zany de nandehandeha de nijerijery tena de tafavidy tomobile tsy nahy. Iny no entiko teny. De ho an'ny olona positif sy ny olona misaina de raisiny le izy hoe mampiomehy le zavatra, c'est ludique. Zay no andehanay tao Facebook eto hoe inona mba zavatra mahafinaritra anao ao, mba mampitsikitsiky anao ao, mahafinaritra anao, fa tsy tonga de frustration no entinao, négativité, ka zavatra négative be ohatr'izao a, izy no mijaly, izy mijaly fa tsy za, za izy anie mieritreritra fa hoe izy hamely anahy e, amle commentaire hoe zany zany ny asiany, amzay za zany marary ny foko, zay ny eritreritry azy eo a. De mitarika ny namany koa izy a, be dia be ny manao commentaire eo fa asio koa ny commentaire fa avy eo a, mitarika ny namany izy anatin'ny zay négativité zay, anatin'izay fahasorenana amin'ny fiainana zay. De mikasika le tomobile ao nividiana, de anao moa vo mieritreritra hoe inona marina moa no tena tantara le tomobile nividian'i Koto zany e? Tsy fantatrao zany, misy miteny hoe oa io tomobile nofana io fa aiza koa ny ananany vola hividianana tomobile zao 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 zao, de navoaka le acte de vente. De afa-baraka fotsiny le olona. De inona ny tanjona amizay? Fa eto zany a, de ozy izy hoe, mampalahelo le rangahy ty ozy izy. Za ndray moa zany no mampalahelo a, le rangahy ty a, tsy hainy hoe betsaka no manana zavatra tsara lavitra noho izao, miaina miaina am villa tsara fa tsy manofa appartement, mampalahelo ohatr'azy. Heveriny tsy fantatr'olona hoe tsisy valeur de mahazo fiara any andafy satria maro fiara ariana Mampody an'ireo aho raha Madagascar aza ody tsy vitany, tsy vitan'ireo Malagasy ireo. Tena sahirana Malagasy tena sahirana ny tsindriny nefa izy de sahirana lavitra noho ianao manao survie any ivelany io. Zany hoe le hoe nividy tomobile iny zany an, zavatra ludique, zavatra inona moa zany, natao hahafinaritra, mampiomehy le izy. Ary raha mijery nareo an, mijery tsara nareo an'le mpanaraka Koto an, tsy hoe mpanaraka Koto an ambony niveau daholo fa tsy ohatr'izao, ambony niveau be daholo an, de mifimeza any amin'ny 7000 angamba ny fimezanao, 7000 am'le publication voalohany. Fa ity moa zany an tsy avadika eo satria manjary tsy hita indray le commentaire rehefa avy eo. De io zany an ny commentaire nataony. Hoe zaho ozy izy a tsy mba mipetraka amina villa tsara fa manofa trano appartement mampalahelo kely. Io lazainy fa appartement mampalahelo kely io. Nefa le sipa, le Elina fitiavana, Ratovinirina dia olona niandry tamin'ny INSCAE. Olona niandry tamin'ny INSCAE, olona ino moa zany bac plus deux plus trois dia zao ny niveau, niveau-ny a, da niveau-ny a debile be izy satria premier degré andraisana an'ilay tantara. Heveriny fa hoe za zany mi-poer amin'ny Malagasy tsy manana. Zay ny anatin'ny sainy, amin'ny debilité-ny. Nefa izy olona mba manana manana bac de zao ny niveau ny commentaire-ny. Ein, debile be izy an, de en plus n'izany an, izy no mamosavy ny tenany. Zay mihitsy mantsy no toko tiako resahanareo androany hoe nareo ange no no mijaly e, nareo ange no mamosavy ny tenanareo an, fa raha za androany aiza aho androany, androany amin'ity week-end ity aiza aho, hitanareo ao amin'ny direct eo. De hozy izy hoe tsy mba manana villa hozy izy zao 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 ka amin'ny inona moa zany raha misy olona manana villa miaina tsara amin'ny villa de enao ve hiandry an'ireo olona manana hoe raha ohatra ka mbola misy olona manana villa any zany ianao de tsy hanao fiainanao zany ianao. Tsy hisitraka le fiainanao zany ianao. Ah, ka zay indrindra zany an, ny zavatra tokony tokony ampianarina hoe, raha ny hira gasy tany aloha ara, andraso ange hoe, inona hono an, ny antsoina hoe fiadanana hozy le hira ty. Inona no atao hoe fiadanana? Mbola tany aloha be zany an. Tsy harena toa hoe fiadanana fa mitohy moa tsy manana. Azo lazaina fa tsy miafy tsy mijaly sady ny saina azo amboarina izay. Zao ianao zao ozy izy dia manana anjara fiadanana. Toy ny masoandro izay miposaka ohatr'izany an. Dia hozy izy hoe, aza ny hafa hozy izy an, aza ny avo manahirana tsy ho azo no heverinao an fiadanana ho anao. Izy zany mieritreritra zany le sipa io fa hoa misy manana villa be any, mihamiadana be any. Dia nefa le hira gasy taloha efa miteny hoe aza ny avo Manahirana tsy azo no heverinao hoa fiadanana ho anao. Fa zao ianao zao hoa de manana inona moa zany Raha tohizako a. Zao ianao zao zay manana anjara fiadanana Toy ny masoandro natao zaraina samy hanana. Toy ny masoandro zaraina samy hanana. Eo amin'ny deuxième couplet. Aza ny avo manahirana tsy ho azo an. No heverinao fiadanana ho anao. Inona no atao hoe fiadanana? Tsotra ihany atao hoe fianarana. Eo. Aza ny avo manahirana tsy ho azo no heverinao. Ity fiadanana ho anao. Fa izao ianao izao dia manana anjara am-piadanana. Zay le izy. Tsy mila baiboly an, fa ny Ntaolo fotsiny an dia efa fampianarana azy hoe aza ny avo izy manahirana tsy ho azo an. No eritreretinao, ianao zany hijaly ianao fa misy manana village zao sy zao, fa soa araraoty ny fiainana izay anananao. Lazainy fa hoe appartement ozy aza, zao zao ny ambanimbaniany zany ty e, e za mikavy aho eto Manoanana miaraka tôbila fa raha zao tsy HLM zao an, de atoroko anazy an, hoe mbola tsy tafa mijaly be hono aho zao sy zao sy zao an. Rester connecté a. Ay, seka atoroko le ina moa zany entre temps de ina moa zany ny fermer ny session a, fa seka atoroko ny paiement ny hofan-tranoko a, fa eo amin'ny 2500 euros, 2500 euros a, ty zao anatin'ny compte ko zany de seka asehoko hoe ohatrinona ny aloako isan'andro amin'ity trano ty, lazainy fa hoe appartement manengana to pourri, 2500, ka iza no hoe tsy hitanao fa antonony ve zany mbola 2500, na ny any France sy ny any Allemagne na ny karama ara, ny karaman'ny olona ara any amin'ny 1200 euros, 1200 euros, 1500 euros ny karama, hofan-tranony an 2500, 2500 euros, karamana cadre any France, de ahoana moa no tonga de bedainy fotsiny, fa ny problème de izy an tsy manana inona moa zany, mba hisy kamaina izy an, tokony mba jejerena le train de vie an'le olona, hoe ty olo ty avy any en Allemagne mandeha amy cinq étoiles, any Italie izy de afaka omaly an, androany aho zao andeha voyage fa tsy haiko andeha ho aiza le voyage an, de tsy takatry le sain'le. Olona manana bac akory hoe ozy zany niveau de vie-n'i Koto zany anie ka niveau de vie-na olona aisé e. Tsy voatery manana villa tsy voatery manana Ferrari na Porsche fa miaina normal fotsiny a de sambatra ianao a. De ny problème amin'ny a raha ohatra koa zany hoe dinihiko ohatry zao fotsiny, afaka misy ny olona raha Madagascar tsy manana télé a hijerena foot, tsy manana télé nefa mondial mandeha de andeha hanao tranon'olona, na manana télé fa télé tout pourri a. De za manana chaîne hi-fi a, chaîne hi-fi a, lasa atao ohatra zao angambany, son tena hoe avo lenta le son a, miaraka amy télé UHD a, za reny ao an-trano, jereo zao ny anatin'ny chambre raha de jereo ny drap madio tsara, anatin'ny confort zany miaina, nefa za avy any Nosy Benala ary de tsy tokony hisitraka ve za hoe hisitraka hoe mba sambatra zany, satria raha ny fiainako tany Nosy Benala ry Elina, tsy haiko ahoana fomba tantarana anazy aminao, ka raha mba metimety ny fiainako de tsy tokony hisitraka ve aho, tsy tokony mba falifaly ve aho isan'andro hoe inona fomba zao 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 zao, fa de hiandry an'le olona any amin'ny villa ary? Fa en tout cas inona moa zany, tsy n'importe quoi. De iverenako a le izy teo, aiza moa izy teo? Ay, tsy hitako aiza le izy teo le like ah. De izy eto no frustré lazany fa tsy velona tany Madagasikara, makatso makarony, attaque personnelle ny ataony eo, nefa za Elina a de sortany ISCAM, ianao mbola miandra amy ISCAM ianao io a, fa za sortany ISCAM tany, ke ianao moa zany inona moa zany, inona ny ianao ve velona noho za tany Madagasikara? Directeur informatique ny SCAC SDV International, directeur informatique ny SDV International tany amy zone Florello a, Forello a, no nisy ny biraoko a, véhiculé a, voapayé ny hofantrano a, mandeha ho any mission any Diego a, na any Mahajanga, mandeha avion, de mipetraka amin'ny Novotel, mipetraka amin'ny Sani Hotel ao Antananarivo a, zay ny fianako tany ry Elina a. Za mba nanao ISCAM ohatranao, fa za ny ambanimbaninao, fa tsy intéressant zany, fa jereo a ny onde négative hoentiny zany. De miteny sasany hoe io no antsoina hoe parvenu manana complexe d'infériorité. Za hono manana complexe d'infériorité satria zao le Elina mitarika onde négative ao andretraretra, de mibady ohatranazy a ty Gérard Ratovoniaina ty a, de za manana complexe d'infériorité, olona ohatranazy io manana complexe d'infériorité. Ok, tsy omena tsiny satria le niveau zareo ambany, de fiainana lambda any moa no nampanofisina olona. Fiainana lambda ozy ny raja. Fiainana lambda ve mandoa hofan-tranona 2500 euros ry inona moa ry Miraja? Mba jereo, manaova amin'ny Chat GPT hoe ohatrinona ny salaire moyen, salaire, je ne parle pas de loyer, salaire moyen any Europe, en France sy inona moa zany, en Allemagne na manodidididina en Italie, ohatrinona ny karaman'olona any Italie? De za lazainy fa hoe lambda hony a, de tsy ampafiriny fotsiny hony, de reo rehetrarehetra reo zany le Elina zany a de mitarika onde négative, mitarika mpankahala, zay ny anaovany commentaire. Andraso aloha ohatrany a tonga eo izy a, eto amy Facebook izy a, tokony mba hijery inona zavatra mahafinaritra, inona ny lesona azo raisina, inona no zavatra mampiomehy sy mahafalifaly. Vao maraina ianao de mijery Facebook ianao, de inona tadiavinao? Lagy ny tadiavinao, de hitady fahavalo, tahaka fahavalo mieritreritra ianao. De tonga daholo zany ny samy ianina rehetrarehetra, de mime daholo maneso. Malina anao tokony ho ampiny eh, misy manampy anahy ny ato. Rehefa miteny hoe fanampiana eh, de hoe tsy solution zay sasany nomeny, de misy olona intelligent ohatrany Kevin Adams, de miteny izy hoe efa solution nge no omeny Koto amin'ny famoazana sainy malagasy e, solution zany fa tsy tahaka an'i Elina zany, satria Elina bado be, bado be Elina, vendrana be. De faly koa ny sasany hoe Nirina Zatsoa hoe mitovy hevitra aminao, mitovy amin'ny hevitra à 100% hono, amle à 100% amiko hono izy. De nefa zao, araka le tenin'le hira teo hoe aza miavo, manahirana tsy ho azo an, fa inona moa zany, iainanao le fiainanao, positif. Za zao an, any rano zao an, Hihaona amin'ny zanako. Zanako a, inona moa zany an? Hozy Hugo hoe, je finis le tennis vers 21 heures à Châtillon, tu seras en voiture? Le fait de hoe andeha ho any amin'ny restaurant zay mbaka ny Hugo a, de tu hoe miaraka mandeha tôbila ve ianao? Manana tôbila Tsy hoe inona moa zany olona mafy ady tsy haiko ohatran'iza na iza iza fa mba manana tôbila, olona avy any Nosy Benala a, mandeha tracteur mandeha moto ny olona ivianiko taloha, zao manana tôbila de alaiko amin'ny tôbila ny zanako a any amin'ny tenisy, ny zanako a ingénieur, ingénieur izy a manao tenisy izy a alaiko any de mandeha restaurant zay, zany ve tsy mahafinaritra ve zany? Tsy izay ve no tokony hisitrahana? Fa hivadika atidoha satria misy manana villa ery, misy manana villa ery ny sisa dia hivadika atidoha amin'izany e! Fa hisitrahako hoe hoe mahafaly anah ny fiainako hoe hoe manana manana zanaka anankiroa tafita aho a! Hein! De ny tena hoe j'aimerais le voir i Pablo zany an, satria Pablo tsy afaka mankany amin'ny toerana alehako an, de en rentrant le 10 je vais te voir Pablo, on va faire des trucs ensemble, amin'ny le 10 aho miverina amin'ny zoma an, de andeha handalo any amin'i Pablo any amin'ny campus, De jereo faly ny ankizy hoe hoe iny papa fa haka anah any am campus de on va faire un truc ensemble. Mety andeha cinéma zay, mety andeha parc de jeux zay, mety andeha inona moa zany stock inona zay. Zay sy le zanako. Ka tsy zay ve de efa fahasambarana, fahasambarana ho anah. Zay ve de de fiainana basique teneniny teo hoe fiainana lambda hozy izy. Fiainana lambda ve zany? Androany aho andeha andeha ho any andafy. Hein, haka ny zanako any amin'ny tennis de inona moa zany andeha amin'ny restaurant. Ka averiko farany le le hira an. Ny masoandro natao zaraina samy hanana Saingy losika resy tosika no adalarako tsy miala. Zany ny olona tany amin'ny taona taonjato fahafiry tany de de efa inona moa zany afaka manome filozofia ohatr'izany? I Relina olona ankizy matoa mianatra amin'ny ISCAE a, hay moa ISCAE fa tsy ISCAM, ISCAE a, de mety zanaka manambola ihany a, de avy eo a olona tokony hoe nianatra any amin'ny ISCAE zany, Institut Supérieur de ino sciences comptables. Edy management, ohatr'izao a ny olona hitondra antsika, ohatr'izao ny olona ho cadre, ohatr'izao ny habadoana a! Ka nefa ny Ntaolo, ny Ntaolo tany aloha tany efa nahafantatra hoe inona moa no antsoina hoe fiadanana. Izy eo zany maka lady amin'ny fiainana izy eo a, vao maraina izy a de mijery ny koto eo a, de tonga de onde negatif ataony, manao attaque personnelle izy a, manambany izy a, manaratsy, de tonga daholo koa ny retraretra de miaraka miroboka anatin'le onde negative hoentiny. Nefa inona ny zavatra le fandehan'le le le fiara le hoentiko iny? Misy mahafantatra ve ny anton'ny nividianako an'iny fiara iny na hoe ataoko inona le fiara iny? Fa mboa mablagy, mba mampome le izy, mahafinaritra le le resaka. De olona ny olona rehetra de mahatakatra an'izay fa izy bado vava tsy mahatakatra. De averiko a le le hira teo a. Atao farany. Inona no atao hoe fiadanana? Tsy harena satria mba misy ko tsy manana. Azo lazaina. Fa ny miafy tsy mijaly. Tabenitaina satria ny saina ozy amboaran-tanina ifay. Zao enao zao de manana anjara piadanana. Toy ny masoandro natao zaraina samy hanana. Karesy tosy Kanoa malala to tsy miala Amin'izay mampahory Rehefa hita manorisory. Rehefa hita manorisory izy dia lana re Nina. Izy ny sorena eo, izy ny marary fo eo. Za androany a, andeha ho any amin'ny zanako. Inona no atao hoe fiadanana? Tsotra ihany no atao hoe fianarana. Aza ny avo manahirana tsy ho azo Noheverinao ho fiadanana ho anao. Fa saingy fa zao enao zao de manana anjara fiadanana. Toy ny masoandro natao zaraina samy hanana. Any Toky Resitosy Kaloha lalana to tsy miala. Amin'izay mampahory rehefa hita manorisory. Rehefa hita Manorisory. Zay. Zay le fianarana zay.